Miarabanao indray tafaraka isika izao. Mety androany ianao vao mety ho tafaraka aminay indray amin'izao fotoana izao ka andeha hifampivavaka isika. Misy namantsika any ampitavadavam-bola any ampitan-dranomasina any manana orana Orety no anarany. Maniry izy ny ahazo asa izay tsy miovaova fa mba azo antoka indrindra. Io no andeha hambavaka ho azy isika. Misy ihany koa ny olana nefa eo amin'ny fitondran-tena mety mampifembena azy. Andriamanitra no angatantsika ihany koa ampiorina ny finoany. Hivavaka ho azy isika ary hivavaka ho anao namana rehetra ny ampitan-dranomasina any. Hivavaka isika eto. Ray malalo any an-danitra ambony, miantso anao indray izahay satria ianao no efa nilaza fa atsoy aho dia hamaly anareo. Miantso anao izay no ny an'ny namanay Orety izay any Maorisy. Mitady ravinahitra any izy ary mitady fivelomana azo antoka. Andriamanitra hanome azy izany fivelomana azo antoka izany ianao ary hitsinjo azy amin'ny fomba manokana. Manana olana koa nefa izy amin'ny tsy fahatokina eo amin'ny fitondran-tena. Ray malalo, amerina ny fahatokina eo aminy ianao. Ianao ilay efa nitantana ny olona ao hatramin'izay sy nanitsy ireny vahoakanao ireny no anitsy azy amin'ny fomba manokana. Ka toe-javatra lalovany ankehitriny iny dia aoka toe-javatra tonga azy hitady ny fahaiza-po aminao. Hamahanao ny olona ny tanteraka ka ho azo antoka ny vahaolana omenao. Tompon'Andriamanitra io. Mety misy ny toa azy ho angatahanay koa ianao hitsinjo ireny rehetra ireny. Hivavaka dia tonononay no ny amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.